Alahady fatimiambiroapolo ny volana novambra taona valambiny folo sy roa arivo mbola mikafaliana trano to plasy tompoko vavy no itsidinany tokantranonao amin'izao alahady alina izao amin'ny alalan'ny fandaharana mahery atolotra antsika ny araba ary asainam-panajantsika anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Tontolo ny baolina kitra netitsika manomboka ny fotoana amin'n'ity ariva ity tafapetraka ny zoma ariva teo ilay comité de normalisation zay hitantana vonjimaika ny Federation Malagasy ny taranja baolina kitra ity rafitra ity ihany koa no karakara ny fifidianana zay hofilohan'ny federation na hatrany hiasatra amin'ny volana mey sivy ambin'ny folo sy roa arivo farafahatarany ity rafitra ity. Sindeha rahantsika ary ny vaovao makasika izay hoentiny ny namana Jacquino Rakotomanana. Ny alaka misy alina teo no nigadina teto Madagasikara ireo solotenan'ny fifasikafa nahitana n'ilay teratany Suisse Verona Mosengomba Asisara Solemale. Tonga andamina ny olana eo amin'ny sehatry ny fifidianana mpitantana ny baolina kitra malagasy moa izy ireo. Ny zoma tamin'ny valora alina ary dia namoaka sy nampafantatra ny mpikambana ao amin'ny comité de normalisation izy ireo teny amin'ny foibeny FMF tenisoraka. Ity komite ity izay tsy ahivina trany fa nametrahan'ireo rafitra ambony misahana ny baolina kitra ty Afrika sy maneran-tany ireo andraikitra goavana ny amitan'ny fifidianana mpitantana eo anivin'ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra taorian'ny tsy fahavitany izany fifidianana izany noho ny olana isan-karazany. Araka ny resaka sy feo nandeha tao anatin'ny andro vitsivitsy ary dia afantatra fa Ramatoa Atala Beatrice no napetraka filohan'izany komite izany. Ny tenan'izay efa avy ny tana ny andraikitry ny filohan'ny senita na ny voamiera manokana mahaleo tena ny sahana ny fifidianana tamin'ny andro ny teteza mita no sady efa minisitry ny raharaham-bahiny teo aloha ihany koa. Filoha-lefitra kosa Andriamatoa José Andriatina Arivelo izay filohan'ny CCA na ny Commission Centrale des Arbitres tao amin'ny FMF na ny voamiera manokana momba ny fitsarana ny baolina kitra tao amin'ny federasiona. Eo ihany koa Isaondry Arapenarivo izay mpahelalana tahaka ny filoha sy ny filoha lefitra ihany koa. Ary farany mameno ny isan'ny mpikambana ho efatra I Benoni Jacques filohan'ny FMF ny alohan'ny Amad. Nanambara moa I Andriamatoa Verona avy amin'ny FIFA fa taorian'ny fandiniana lalina no nametrahana ireo mpikambana ireo. Tetsika ilan'izay dia nilaza Ramatoa Atala Beatrice fa notatitra amin'ny tohian'ny tety andro anaovana ny fifidianana sy ny mety ho endrika izany fifidianana izany comité de normalisation aorian'ny fankakevitra taony amin'n'ireo mpisehatra rehetra. Ity baolina kitra malagasy izany a dia samy mahalala hoe inona ny zava-misy eto amintsika angafa tsy tafimafenina izay zavatra misy izay. Androany izany rehefa natao intervio izay ary hatra maraina izay mianadabo reto a natongava ny vice-président dia procureur général auprès de la cour suprême izay efa arbitre international monsieur Binoun dia fantatra loko efa filohan'ny fédérationa madame Saondra moa Rabenarivo dia araky ny lazainareo teo hoe pikirakira lafiny moa eo amin'ny fitsara juridique ihany koa dia angamba izay no misongaina natonga anay rehetra ato anatiny ato a ary ny tenako izay anao hoe raha nantsoa na atao anatin'ny izy a dia nampoizina sy nampoizina fa mino a zany fa no fananana an'izay traikefa amina resaka fanomanana sy manomanana ny fifidianana teto Madagasikara izay a no mety miantsoina ny tenanay ary eo ihany koa ny mampitsara fieritreretako azy a dia navoavaly koa raha teo moa ny fantaniana izay napetrako izy zareo a ary hoe inona no andrasana. Fantatsika tsara fa le comité de normalisation zany a dia ampandeha ny raharaha eto anivon'ny fédération malagasy ny baolina satria fantatsika tsara fa miantona zany a sy mitsolo zany le ekipa teo taloha dia mila ampandehanina zany ity trano ity ary eo anilan'izay koa dia hanomany hoe iza ireo mpifidy ifidy ny membra hitantana satria eto anaty eto anivon'ny fédération malagasy dia fantatsika mitovy amin'ny taranja rehetra dia misy ny olona fa misy koa ny rafitra zay tsy maintsy apetraka dia izay reto zany napetraka ao anatin'le comité de normalisation a dia ametraka an'izay lamina izay hoe iza ny olona zany a ipetraka ao anatin'le rafitra zay tokony apetraka ikarakara an'io baolina kitra malagasy io mba hitovizantsika amin'ny firenena hafa eran-tany. Zay moa zany ny antsonanay a dia
izay mitehety vao mahalala rehefa natsomatery vao mahalala hoe ny tenako no filohany zany comité de normalisation izany a ary vice président ny ato a de membre izy mianatahaireo vo izao teto alohany tokafanatoko no nahenonan'izany fiantsoana zany ka de izay hoe andraikitra goavana le izy a ary inoko fa rafa mahina itsika rehetra dia tanteraka satria le fotoana fohifohy ihany de nefa tsy maintsy atao a ny ahitanan'izay maromaritra amirehetra zay a mba azahoantsika manana olona hipetraka ao anatin'ny le rafitra hitantana ny baolina kitra malagasy. Ny ahy anatin'izay rehetra zay de o zay hoe fisaorana lehibe ny FIFA tonga aty Madagasikara nanao an'izao lamina izao a fisaorana an'zareo koa amin'ny ataoko hoe ny confiance lehibe napetrany aminay a isaorana an'zareo zany ary dia tsy andraraky noho iandohaka fany am'izany ataoko hoe fatokisa napetraka izany a mba azahoantsika manatanteraka zany a ny olona hitantana an'le rafitra eto amin'ny avy ny baolina kitra Madagasikara. Oza hoe ny tanjona anatin'izany a voalohany indrindra hoe ahoana ny fomba atao mba tonga an'la mission ho tanteraka. Voalohany indrindra aloha dia eritreretina hoe ho an'ireo tanora malagasy a no nanekena an'izao zavatra zao a eo ihany koa ny hoe fiangatana sy fiangatian'ny FIFA zany nandray anay reto a ary fatelozay de ho an'ny Madagasikara koa azadino fa marina fanoresahana ny diplomasia politika, ny diplomasia ekonomika fa ny diplomasia sportiva koa ge zava-dehibe satria ahitavana ny rayonnement ny Madagasikara sy ny visibilité ny Madagasikara any ivelany any ka izay no mahatonga miamba ny matoa lektora teo milaza hoe raha itsika za zao de teteny aminareo hoe tsy resy ny barrière raha ohatra ka resy troyen teto Madagasikara fa maninona raha mbajerevantsika inany positive an'izay de izy voalohany tsika manana ekipa andeha ho any am'izany tanina zany a zava-dehibe loatra zany ka ny toko hoe ny tanjona sy ny targetranay efatra mianadahy enty moa zany na de mbola tsy manomboka nivory izahay de hoe ahoana ny fomba atao a mba hametrahana an'izay lamina izay a ho fandrindrana an'izay a izay hametrahana an'le comité a de normalisation de tsara ho azavainareo mpanao gazety koa izy hoe inona moa zany comité ray napetraka le izy zany a andrindra an'izay rafitra lamina izay a mba azahoany olona handray anty fédération fa tsy zahay akory no hoe hitantana an'ity rafitra ity a rafitra le baolina kitra izay fa hisy ny mpitantana azy a fa izay zany de andamina an'izay rehetra zay. Andrasana fatratra arak'izany ny fandaminana sy ny famoahana daty anaovana ny fifidianana avy amin'ity comité de normalisation ity.